Bonsoir, bonsoir. Faly miarahaba antsika rehetrarehetra ny tenako a. Elaela Black Nadia tsy hitanao quelques jours zay a, satria miasa foana ny tenako a. De zao indray aho vao ato atokantranoko ato. Tongava maro fa maro ny zavatra tiako resahana eto, ary za zay moa atao hoe resaka zavatra de efa misy zavatra tiako resahana, tena hoe misy votoatiny, ary hoe zavatra tena hoe tiako resahana no ho resahako, satria tsy de manaya matetika manao en direct fa indraindray moa zany matetika, mialantsiny fa tsy de mahay teny gasy Black, matetika zany rehefa manao en direct zay a, na soit mahakasika ny mozika koa na soit mahakasika ny publicité. Za moa zany de hoe manao pub foana foana mihitsy hoe c'est normal, vehivavy mitady vola aho, c'est normal, c'est normal zany, vola fitady akoatrany mihira zany a, de mitady vola i Black Nadia hitanareo. Ary Black Nadia tompoko de tsoriko aminareo fa manana société atao hoe Blindé Beauty, efa ara-panjakana io. Ataoko angamba fa tadidinareo, nisy moment za namoaka marque na produit cosmétique, namoaka maquillage, palette a, dia namoaka lokomena, marque Blindé Beauty. Dikan'izay zany société io de ao ambadimbadika ao foana, anisan'ny vadinasany Black Nadia Blindé Beauty. Manana moa zany a mpiara-miasa avy any ivelany a mamoaka produit ho any ilay Blindé Beauty. Manao pub foana eto matetika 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 matetika. Mety gagana hoe manino Black Nadia matetika manao pub société-ko io. Zay ny tena marina aminazy, fa sainga fa ao anaby iotsika no miandraikitra azy voalohany a, le produit cosmétique ny Blindé Beauty. Zay zany mifandehana io zany, anisan'ny société-ko anankiray akoatra ny asako ary vadinasako. De rehefa nanao an'iny lokomena iny a sy nanao an'le palette a, zany efa olom-bahoaka natao anrehetrarehetra ako amin'ny fanaovako an'ity mozika ty, natao any ambony a, natao any ambany a. Rehefa nataonay amizay nefa ny étude ao anay ato amin'ny société Blindé Beauty, dia ny sokajina hoe ezana hanao an'ilay varotra sy zay zavatra foronina ho mety amin'ny sarambabe mbahoaka azonareo zay, ho mety amin'ny olona rehetrarehetra. Ny olona rehetrarehetra tiako terena de hoe mba manana fahefana hanjifa daholo ny olona zany, fa tsy de hoe any amin'le dangana be. De rehefa nanao an'le palette zahay sy lay lokomena, jerena teo ny fandehan'ny fizotrany société, nandeha fa nandeha mora e. Hiditra amy mahakasika an'izay crème zay fa anazava kely mahakasika an'le société akoa zany. De rehefa natao amizay zany iny a, tsy ny sarambabem-bahoaka rehetrarehetra no afaka nanjifa an'ilay zavatra satria lafo de lafo. De nanao étude izahay, bon, inona koa ny atao, inona ny atao mba hahafahany mpakafy Black Nadia afaka anjifa, satria matetika moa zany a ny olona rehetra tsy mitovy ny enti-manana, tsy mitovy tompoko a ny enti-manany olona rehetrarehetra, tsy mitova ny fampidiram-bolany olona rehetrarehetra tompoko. De nezana natao étude zay, de rehefa niala am'ilay cosmétique, le palette, le lokomena zany, satria lafo de lafo reny tam'izany, satria avy any ivelany ange le no miara-miasa am'le le Blindé Beauty, société avy any ivelany. De natao ny étude. Ia, mbola siko fanazavana daholo mahakasika an'izay. De niditra am'le crème, satria zahay matetika zany, zahay zavatra avy any ivelany no ampiasanay. De misy fotoana amizay zany zahako a, be de be ny olona mahita anah hoe: "Black Nadia, tanora lalandafy ianao. Black Nadia, ay ve manjakely ohatr'izao ianao? Black Nadia, tsisy pentina mihitsy ny tarehanao." Nataoko étude iny, nataoko étude. De zay olona mahita anah amizay zany a, raha olona 10 mifanena anah ray andro, ny olona fito tafiteny an'izay foana. De nandinika, pourquoi pas? Dia noteneniko amin'izay ry zareo mpiara-miasa aminà any ivelany hoe, ilay zavatra ampiasaiko toy izao sy toy izao tompoko a, dia mahatsara tarehy anà, mahamanja anà lava lalandava, ka andeha hanjifa an'iny zavatra iny aty Madagasikara fa saingy iezahana ny hanaovana anazy ho takatry ny sarambabem-bahoaka satria izahay Malagasy dia azo lazaina ihany hoe mbola hoe pays. Sarotra be ny hitenenako hoe mahantra tsika fa mbola anatin'ny fitsitsiana tanteraka satria na tsika fotsiny ara misy tokantrano iray fa manana zanaka 10, mbola 8, mbola misy zany eto à Madagascar. Ka tsy hitariko lava be zay satria hanao pub indray aho zany ny hatongavako eto. Maromaro indray ny zavatra vokarina amin'izao. Ankoatran'ny crème zany an, dia manana produit indray tsika fanenana kibo. Fanenana kibo fa idirako iny rehefa avy eo. Fanenana kibo an, dia produit manabe nono an sy manabe dodosy. Dia produit an, tsy produit moa zany fa azoko lazaina hoe bon, ahoana zany itenenako an'zany, zavatra anankiray ilainao andavanandro an, mety aminao fa amin'ilay vidiny mirary dia mirary. Dia hiditra foana aho voalohany indrindra tompoko an amin'ny resaka crème tarehy. Io Black Nadia. Fa alohan'ny hidirako amin'ilay crème tarehy a, misy zavatra anankiray tiako resahana. Izy io manko a, zahay artiste tompoko a, mahita zavatra atao foana. Satria zahay zany amin'ity asanay ity tsy kivy ny mikaroka hoe inona ny itiavan'olona anah foana, inona ny tsy halan'ny manja anah foana, inona ny tokony hamamy anah foana rehefa mahita anah ny olona anankiray mba hilazan'ilay olona hoe manja ianao Black Nadia, inona ny zavatra anankiray hampateza an'ilay Black Nadia, inona ny zavatra anankiray tsy hadify laza an'ilay Black Nadia, inona ny zavatra anankiray hahamamy hoditra an'ilay Black Nadia. Dia izahay artiste zany a, tsy mitsahatra ny mikaroka zavatra hipetrahan'ny anaranay. Dia taty après, taty aoriana amin'izay zany Black Nadia tonga saina hoe bon, ho zaraiko amin'ny mpankafy le izy satria efa fiainako reo, reo no antom-pisiako an. Dia na dia mpihira ary za, hizara zavatra mahasoa ho an'ny mpankafy ahy. Mbola tsy mamaly commentaire aho eto an, fa mbola miresaka pub dia hiditra amin'ny commentaire tsika rehefa avy eo satria hanazava ny fampiasana an'ilay zavatra ako tompoko an. Dia manontany anao rehefa avy eo. Mety gaga ianao hoe reto ny boaty. Reto no boaty ampiasaina eto Madagasikara satria amin'ny alalan'ireto ny ahafahana mamarotra an'ilay izy mora ahafahanao hanjifa. Dia efa voacalcul daholo izay rehetra rehetra izay. Oy, efa be dia be ny olona. Eka, hilitra amin'izay zaho neny lafa bakeo. Efa be dia be ny olona manjifa ary nahazo tombotsoa ary nisaotra anay. Nefa kosa, averiko indraika, tsy voatery ny olon-drehetra angamba no mety satria samy manana ny type de peau. Fa ny ataon'i Black Nadia eto matetika dia ny mandresy lahatra anao hoe andramo ka zahao dia ho hitanao sao dia mety aminao. Mazava angamba izay teny izay. Satria tsika vehivavy malagasy na tsika vehivavy aty amin'ny continent Afrika tompoko faran'izay tia produit de beauté. Za Black Nadia aloha dia miteny anao kolokoloiko aho ho tanora lalandava, ho tsara foana eo imasonao. Ka ianao zany ho anao raha ohatra ka nividy ianao ka tsy nety taminao. Tsy nisoloky anao aho ary tsy nangalatra fa nanentana anao fotsiny hoe ity mahatsara anah andramo dia rehefa tsy mety aminao ajanony fa nefa kosa ny olana mateti-pitranga dia izao ireo vehivavy ireo rehefa mampiasa tsy arahany antsakany sy andavany ilay zavatra atoroko eto. Bon, taperiko aloha zany iny fa hiditra amin'ilay pub tsirairay aho. Sotro rano kely a! Avy ni-tourner foana za io dia zao indray vao mba tonga ato an-trano dia manao pub indray Black Nadia. Salama daholo tsika iaby iaby. Salama tsika iaby iaby. Ny anombohako azy dia izao. Matetika izao miteny aminareo eto hoe, remarqueo zao io oroko io an, oroko io. Ny oron'i Black Nadia tompoko dia ngeda. Ny oroko an mivelatra ny ato. Dikan'izay an, matetika izaho hitanareo lafa maka sary an, ohatran'izao ny oroko manao an'io io. Hambarako anareo amin'izay androany hoe ino mahalava oroko ity zavatra ity. Jerenareo ity zavatra ity. Zahay artista hoa tsy lany jijy. Mikaroka foana izay hahasoa anay. Tsy midika akory hoe oh tsy matoky tena, oh tsy matoky valeur, non! Vas-y! Tsy hoe tsy matoky tena. Fa zoanao feno zany raha teo manjamanja ianao, zoanao feno zany, fiainanao zany tsy idiran'iza n'iza zany. Ka atoroko anao, ty ilay zavatra, ty ilay zavatra ampiasain'i Black Nadia ty. Raha resy lahatra ianao dia manaova commande amin'ny Faona Boutique. Hapetako an! Ie, apetako an, dia jereo an, ohatry ny ahoana fivoakan'ny oroko an, mba haharesy lahatra anao hoe ohatry ny hoe mandeha mamonjy mariage ndry, mamonjy réception, mamonjy réception ndry, miala tsiny fa tia sangisangy aho, mamonjy réception ndry, dia mety hoe bon, ah, hamonjy mariage cousine-ko zay li zaho, mba hataoko lavalava tsy haiko oroko toy. Toy raha iny lahy. Zaho Black Nadia tsy mba imenarako zany oroko toy. Oroko toy vonjaka e! Vonjaka sady mivelatsy fa maquillage reto a. Fa ity no tena zavatra anakiray secret mahalava oroko. Hanteo amizay fa hapilitra azy zaho e. Voilà. Ity ky ato. Mitsofoka ato amin'ity tunnel any ambanidia ty. Dia ty ray ty a avy ato ambany. Jereo amizay fa tsy mitovy ny fivoakan'io oroko io. Ty mbola mijanona misipirana fa ty efa mitsangana. De jereo fa efa maranitsy ato eh. Iny efa maranitsy eh. Ato mbo tsy maranitsy fa mbo iny. Mbola ngeda be ny ato. Apodiko ndraiky. Iny fa maranitry ao eh. Io voilà. Ato mbola tsy maranitra fa mbola fisaka. Hampidiriko amizay raiky iny. Hoy, latsaka iake raiky iny. Voilà. Jerevo tsara. Tsy misy risque ty satria mipetaka amin'ny canal-n'ny tunnel ato ty. Misy tunnel ato dia tunnel ato. Maka place ohatr'izao ao zany izy dia iny izy iny. Mametraha fanontaniana rehefa avy eo an. Hampiditra an'ity koa zao. Voilà. Iny an. Dia ato. Tsy marary. Jereonareo amin'izay zaho. Orim-bazaha. Voilà. Io. Naranitra le oroko. Voilà. Tsy hitanao mitovy ty? Io. Io. Naranitra lay orona. Hitanao iny? Dia io tsisy risque satria mipetraka tsara amin'ny canal io dia hitanareo zao manao spectacle lava ory reny misy ny public sasany variana manenty ha nanino Black Nadia lasa poupety io zany a raha ampiasaiko ka raha mila an'io ianao a dia midira amin'ny fahona biotsika dia midira MP anao commande a Voilà, tonga de orom-bazaha ho asako. Ingo lahy, io. Io. Tonga de lava oroko iny. Esoriko indray mandeha de hanteo paozin'ny oroko. Mora manaisotra anazy. Io. Podiko ndraiky. Voilà. Iny. Iny. Iny zao le oroko tena izy le bevata iny iny de lafa ampidiriko raha toy manao an'io iny apodiko farany jereo tsara an apodiko ndraiky ampidirina amin'ny kanaly ao iny hitanao iny tonga de nahintsy iny nahintsy voilà de idirako ndray ty voilà. Andraso an, andraso fa mivilana kely ity anankiray ity. Vetivety fotsiny. Voilà. Lava ny oroko. Andraso vetivety. Tsara be io ka. Voilà. Iny. Ory popety za. Mitsangana aty. Satria le zavatra ato a, tonga de ato amle canal izy no mipetraka, de mitsangana ity. Voilà. De io, io maranitra be io ny oroko, io maranitra be hitanao io. Raha mitady an'ity zavatra ity zany ianao a, de midira ao amin'ny faona biotsika, mitady an'le malava orona hoe, malava oron'ny Black Nadia de ao nareo no mahazo ny Prix. Tsy mitsahatra i Black Nadia mizara zavatra mahasoa anareo. Tsy za rery no manan-jo manja kely marina fa artiste za. Tsy za rery. Jereonareo nge ny oroko e. Io. Andeha hamonjy mariage ndry na hamonjy fety ndry de oka fotsiny ho antsika be tapokorona. Oui ça me va très bien lava orona satria za manko manao. Za ohatran'ny endrikendrika tsy haiko. Miala tsiny sao dia izy teny koa midoka tegna koa black fa tsy hainao ohatran'ny karana mainty hafahafa zay fa ny défaut-ko dia ny oroko. Dia hitako ity zavatra ity. Dia mivarotra an'ity izahay ao amin'ny Faona Boutique. Mitady an'ilay zavatra manalava orona am Black Nadia. Dia izy ity zany an, izy ity zany an, efa lany ny stock tato, fa ity anankiray ity ny sisa ny anah. Dia misy karazany telo izy anatin'ny boite-ny, ilay boite-ny koa tsy hitako fa boite kely zay. Dia izay pointure itiavanao an'ilay orona ao fa misy karazany anankitelo izy. Indraindray tsy tianao atsokotsoko be, raha be zany ny oronao dia misy pointure ny oronao. Raha arakaraky ny pointure ny oronao zany fa efa misy karazany telo izy anatin'ilay boite kely dia ze tianao fotsiny dia voilà voilà. Ambony tany eto zany zalahy amin'izao eh, fa tsisy raha tsy mahamanja zany. Mandefasa MP am faona boutique ze raha ilainao fa ho tadiaviko zao Black Nadia fa zao mahita. Mila an'izao asanao Black Nadia zahay. Midira anao MP am faona boutique fa ho hitanao ary omeko anao satria nareo tia ahy zao koa tia anareo. Nareo no antom-pisiako, nareo ny fiainako. Tsy manempotra io jereo nge za e. Miala tsiny an, sao dia hisy teny tsy mahalala fomba manisindelo an. Io. Tsy mihetsika io satria mipetaka ohatran'ny hoe angady zany izy mitohana ato. Azonareo? Ohatran'ny hoe angady mitohana ato. Afaka mampafalelo amin'ny mosoara tsara ianao. Manao maquillage ianao tratran'ity le any ity vao may matsoko tsara. Zay zany aloha mahakasika an'iny an. Nanokafako an ny androany. Midira maro nareo fa maromaro ny zavatra ho proposer-ko. Oui zanako, atsoa papa. Ndana mitsangana tsovy izy. Zany. Zay zany aloha tsy manepotra io chérie a. Apetraho daholo zay question nareo fa manam-potoana ndray Black Nadia hitafatafa aminareo androany. Midira hoa amin'ny Faona Boutique. Ndana tsovy izy. Ao fafao milamba zanako. Midira nareo Faona aby. Tsy marary neny a. Za hoa tsy manome ina moa? Tsy manome zavatra hoe matetika zany tena fombako a, tam za nanao an'ity crème ty ne de zao e, alohan'ny za namoaka an'ity crème ty, hitako nanaporofo à 100% za vao namoaka an'ity, de nataoko essai tamin'ny olona 10 ty zavatra ity, olona be da be, type de peau be da be, de hozy za hoe afaka jifain'ny be sy ny maro, de ananako porofo ndray ty, fa ela anie nanaovako anazy ty, fa androany zaho a vao mizara anazy indray. Ka raha mitady an'ity nareo dia manaova commande amin'ny Faona Boutique, mitady an'ilay mahalava orona. Oups, mitady an'ilay mahalava orona hoe etsy nge anao. Mba teneno koa ny pipitsy satria za fa mandeha amin'ity. Ohatrohatran'izay zany no mahakasika an'ilay orona amin'ny Black Nadia lava be. Midira ianao manaova commande ao amin'ny Faona Boutique. Ao amin'ny Faona Boutique ihany no ahitavanao. Ary aza matoky ny any ambadika any an! Za Black Nadia ny atokisana, inona ny antony? Za nga aty handainga amin-dry zany? Raha za mandainga amin-dry, abokain-dry ako. Za artiste tsy handainga amin-dry zany aho fa noho ny hoe fitiavanao anah, fankafizanao anah, miezaka foana aho no mizara izay mahasoa retraretra. Prix an'le manalava orona ao amin'ny Faona Boutique chérie miditra satria indraindray misy zavatra tsy dia tsara tenenina prix eto koa ny tena marina fa mizara fotsiny aho. Mahasosotra kely maheno anao miteny hoe atsoa papa ndry montina akia fitafy vadinao iny tsara fa tohizo. Ie, montina be mihitsy izy ka tsy dia tia fiainana boribordel. Bon, hidirantsika amin'izay zany a mahakasika ny Menaka ty zavatra mahatsara tarehy ty. Efa be dia be tompoko ny mpanjifa. Efa be dia be ny joro vavolombelona fa saingy tsy publier ny fahoanaby-tsika inona ny antony? Fanajana anareo mpanjifa. Satria mety misy. Tsy miova le orona ao fa mbola be orona ihany. Mandainga ndry. Mialona ndry. Mialona ndry satria hitandry hoe manam mivarotra zahay eto a. Dia ny devoly tsy maintsy miditra foana manaratsy fa saingy izao. Tsy maninona chérie a. Mananjo ndry hiteny ze tenenin-dry eto. Zay! Mananjo ianao hiteny ze teneninao eto fa tsy mampaninona aby izany. Za ndraiky efa nahita olona nanao an'io fa lava tsara ny orony. Bien sûr. Fatuma, bien sûr. Merci beaucoup Black tsisy isaorana. Ay, tsy fafako. Mahatonga anah namafa an'io nge ki neny hitandry le misy manao an'le compte fake. Enregistré-ndry zareo anie akia ny vidéo-ko e! De milaza zareo hoe mivarotra. Za Black Nadia hoa tsy mivarotra. Ny compte Black Nadia officiel. Ie. Ah Anita manina tsy haiko Nadia. Ie teneno foana chérie ze tiandry tenena ratsiratsio foana io fa tsy maninona zany io. Tsy maninona. Zay e. Anita merci beaucoup. Ianao raha manam-potoana manaratsy ny zavatra ataonay ato fa tsy maninona zany io. Ok? Teneno daholo ze tiandry tenenina. Zay. Dia inona le nitenenina, inona tiako tenenina teo, tsara zio ndraiky, ya tsara be ki ty amin'ny orony ty ah. Manalava orona io. Raha esoriko zao dia ohatr'izany ny habotan'ny oroko. Dia le resaka crème amizay an, le resaka crème amizay efa be dia be ny mpanjifa manao remerciement. Fa izaho zany an, izahay moa zany zareo mifaonadio-tsika miezaka ny tsy mi-partage satria fanajana ny zo an'ilay mpanjifa zany. Mety hoe mba secrètement koa fa tsy hoe ho publier-ny eny foana. Ary matetika ramatoa zany zareo zay mi-publier dia efa nifampierana zay zany. Fa ny ankapobean'ny mpanjifa tsy publier-na. Tsy voatery. Ny anay zany nivarotra an-dry zareo ato, tsy ankaterena neny an. Tsy ankaterena le izy fa manana ny safidiny ny tsirairay de raha te hanjifa ianao de essayeo de maro no miteny maha black Nadia manao filtre et tout ça eh chérie ah afaka mahita anah mivantana ange ianao e afaka mahita anah mivantana ianao ka hiditra amizay ahako an amin'ity hiditra amizay ahako an amin'ity crème ity. Mety be aminah ty volo Whitney Houston ozy ny vady. Ie. De ny fampiasa an'ity crème ty zany, teneniko aloha ny prix a, ty kosa aloha tenena amin'ny prix, 30 000 ariary a, lasa aloha alaiko le sérum sy ny savony. Voilà. Voilà. Mety be amiko volo, merci beaucoup. Midira daholo nareo zay tia hita e. Ity se crème ty amizay zany a, 30 000 ariary a ny ray. De ozy izy ny olona sasany Nadia ohatr'izao izy. Nezahana izy ty tompoko nampiakarina 45 grammes. Satria nomenomenina ny client hoe 30 grammes fotsiny. Lafo akia chérie nanafarana an'ity avy any ivelany a. Lafo be. Fa noho ny fitiavana anareo mpanjifa dia nezahana nampiakarina ho 45 grammes. Izy ity nge hoa raha ianao no mampiasa anazy neny a, tsy lany vetivety ity zavatra ity. Fa misy koa ngamba ny sasany aminareo a, za tsy mangatsiaka za mihitsy chérie a. Misy koa ny sasany aminareo mety manosotra ny vatana satria ity zavatra ity tena natao ho an'ny rehetra rehetra mihitsy. Inona ny anaovako anazy hoe rehetra rehetra? Hitandria zany ity crème ity. Hitanao le elika mainty be reny? Manafotsy ity. Ty tanako ity zany zao rehefa za manosotra anazy ity ataoko kely an'izao foana satria manazava an'le ohatran'ny kitrokitro maintimainty reny. Reny kitro reny an, za zao be kitro be mihitsy an, tena be kitro. Merci lay chérie e, Mirel Taisha lay anah. De ataoko amin'ny tanana foana, de mazavazava eny foana ny tanako. De nisy kitro aho, de nasiako ny kitroko, satria za le manao kiraro foana le manao concert. De nasiako ny kitroko an, de afaka ny kitroko. Itony kihokiho itony, azavain'ity zavatra ty daholo. Mamanja be foana, ity ne no mamanja anah ty produit ampiasaiko ty. Dia dikan'izay zany avantage be da be ny azo aminazy fa tsy hoe tarehy fotsiny. Molotra, ho anao izay mainty molotra, manazava molotra be ty zavatra ity. Dikan'izay zany ianao mety hoe tsy ny tarehy fotsiny no hazavain'ity fa partie na ny intime amin'ny vatanao hazavain'ity. Ao amin'ny elakela-pe ao, matetika isika vehivavy an, ny elakela-pentsika dia maintimainty. Manazava io. Manazava ity zavatra ity. Bon, misy avantage à 80% ho anao zany ity zavatra ity. De ho anao izay niteny ah Nadia kely be, tsy de kely, efa nampiana izy ity nampiakarin-dry zareo 45 grammes noho ny fitiavanareo mpanjifa satria efa maro dia maro nareo no cliente mampiasa an'ity zavatra ity. Ity 30 000 ariary an. De ity an 50 000 ariary an ny pack. Hisy promotion, misy cadeau fa ambarako eto rehefa avy eo fa alefako aloha ny pub. 50 000 ariary ity. Mandefa ry zareo na Madagasikara na any andafy. Be dia be ny namanay any andafy manafatra. Manafatra amin zareo fa tena manao fisaorana anay. Ho anareo any ivelany a, afaka. Bonjour, tena anatin'ny mampiasa aho amizao fa tena tsara be le savony crème serum top. Ary Lala Marcel Ratsovinirina, merci beaucoup chérie a. Zany zao ny olona mampiasa fa misaotra anay eto. Manja be zalah mama mais ity mamanja anah chérie a. Ty zavatra ampiasaiko tsy mitsahatra ahako an. Ny manao pub an'ity satria ity no maha tanora anah. Raha ny taonako ah efa tokony feno rida, feno cerne raha ny asa. Surtout akia ny cerne, ny cerne tompoko a. Ohatran'ireny magie ireny, vao matory indray alina ndry be cerne, mifoha ndry ny maraina dia tena fa correcteur tout tout e, tsy haiko izay fanazavana anazy fa tena tsara izy. Dia manentana anareo foana foana za Black Nadia hoe mampiasà ry tompoko. Mampiasà ianareo, mampiasà ianareo fa ity no secret manamanja ny Black Nadia. Alohan'ny hidirako amin'ny fampiasana anazy dia apetraho ny fanontanianao. Je t'aime Black Nadia, je t'aime aussi. Apetraho ny fanontanianao alohan'ny hanazavako ny fampiasana azy. Manam-potoana hoa za androany ary isaky ny manam-potoana foana ako no manao en direct aminareo. Isaorana anareo izay mpanjifa le milaza eto foana hoe afa-po tanteraka. Za Black Nadia ve ki neny dia hizara zavatra bombona aminareo. Zavatra tsara no omeko anareo. Mankasitraka ary lala a. Tena tsara hoa ny tarehako. Tena tsara ny tarehako. Za masaky mijoro a. Asivo artiste 10 mitsangana eo, mitovy taona amiko, fa za matsaky mitsangana hoe mbola mahadigny 22 ans za hitanao io. Miala tsiny tohina artiste fa zay moa zany monde-ko e, zay ao anatin'ny artiste. Oh là là belle dame, tiako be ny couleur-nao petito Jiko. Merci chérie a. Ka za manja be foana ozy izy nareo ka ity no secret manamanja anah. Ahoana fampiasana azy merci maman. Bon déjà aloha raha hanao commande ianao a dia ao amin'ny Fahona biotsika irery ihany no mivarotra an'io. Dia Black Nadia tsy mpivarotra tompoko ô. Raha misy compte any milaza hoe Black Nadia. Tsy ambaranay ny secret hanamboarana an'itony chérie a, miala tsiny fa manaova fotsiny ndry satria efa maro ny mpanamboatra menaka amin'izao. Dia za Black Nadia koa tsy miteny hoe ratsy an, tsy manakana anao hanandrana ny an'ny hafa fa za foana no manao mijoro vavolombelona eto foana amin'ny tarehako hoe tsara ny tarehako. Tena afa-po franchement, miandry olona avy any Mada mankaty ivelany aho dia manafatra indray mandeha. Merci Neny a, merci beaucoup. Io zao misy olona miteny hoe tena afa-po izy hono franchement a, dia miandry olona avy a Mada fotsiny a hitondra ny anazy any ivelany. Ok chérie, mankasitraka anao hatrany izahay. Lasa mihatanora lalandava Black Nadia. Ahoana moa chérie a no tsy ho tanora? Déjà zany ity zavatra ampiasaiko ity a. Manala point noir dia ohatrinona le gamme? 50 000 ariary chérie ny gamme, dia 30 000 ariary ity. Dia ity amin'izay zany an tsy lanin-dry vetivety. Dia raha lany zany ity dia manampy an'ity fotsiny ndry rehefa avy eo. Ohatrohatran'izay. Dia iverenako indray hozy izy ndry hoe za tanora lalandava. C'est normal satria inona hozy izy ndry? Manala cerne ity zavatra ity. Manala ridy ity zavatra ity. Correcteur ny peau ndry ity zavatra ity. Manala, dikan'izay zany an, ny tontolo rehetra izay tokony hahatsara anao, ananany ity zavatra ity daholo. Dia ao amin'ny fahona aby itsika rery ndry no mahita an'ity zavatra ity. Raha misy milaza mpivarotra ankoatra ny fahona aby itsika na milaza hoe numéro-ndry zareo manko an, 34 4 34 46 345 94, 34 46 345 94, zay ihany no mivarotra. Io koa mi zao misy namana anakiray Ashmira Yolandine, bonsoir, tena manadio tarehy, nadio, mandio, madio tanteraka ozy ny tarehiko, merci beaucoup Black Nadia. Tsisy fisaorana chérie a, anao tia ahy za koa tia anao dia mirary soa ndry. Firy andro mampiasa, tena tapako ny question ndry, firy andro no mampiasa dia mahita résultat? 2 jours chérie a, 2 jours, ndry ary a, alina ray fotsiny ndry manao, maraina tonga dia hitandria ohatran'ny hoe natao gommage zany ny tarehan-dry. Sady mandomandona ohatran'ireny zazakely ireny ny ataon-dry. Merci Black Nadia fa tena hitako ny hatsaran'le crème. Rehefa mody à France za dia hinday indraiky. Mélanie Zano. Mankasitraka akia chérie a! Mbola misy foana fa manentana anao hanjifa foana zahay fa ny tanjona ny faona bitsika dia ny fahafaham-ponao tanteraka. Dia izay zany ny maha.